Miarahaba anao a, androany a hiresaka commande a fampiasa matetika ilaina am'Linux alohan'ny hanombohako an'le série-na vidéo a resaka commande Linux nanontanianareo zany. De Debian moa no ampiasaiko a, Kali zany a, de matetika mety foana moa izy a am'Linux rehetra le zavatra ho ampianariko eto. Voalohany zany a hanokatra terminal tsika, contrôle alt T. Raha tsy mandeha le izy am'Kali anao a, normal zany a satria mbola mila miditra ato amin'ny paramètre de ao amin'ny raccourci clavier, ao zany ianao a mametraka raccourci a ana terminal, commande moa gnome terminal le izy de définisenao eto ohatran'ity zany. De rehefa mipoitra contrôle alt T ianao ohatran'ny amin'ny Debian rehetra de mivoaka ny terminal. Commande manaraka hanangeza an'le font size, zany hoe le police-n'le zavatra zany a, contrôle shift plus a mampangeza anazy, de raha tiantsika hakelezina de contrôle moins, ohatr'izay zany a no manangeza sy manakely an'le zavatra. De raha hanoratra commande anankiray tsika ohatra ka tiantsika hiala ireo, miverina zéro zany a de clear de voafafa le écran, na koa tsy mila manao clear akory ary tsika fa contrôle L de voafafa le izy. Manaraka resaka momba ny mampijanona zavatra processus mandeha anankiray, ohatra hoe hanao nmap tsika point hamadika moa zany a point 10 a point 1 zao zany, contrôle C zany a ho tapahantsika io zavatra io, zay tapaka le izy. Raha tiantsika ho paozina indray a de contrôle Z indray zany. Andraso a, averintsika contrôle Z de stopper le izy. Ohatrohatr'izay zany a le manao pause an'le izy, iray a mamono an'le izy, iny zany no jerentsika amin'ny vidéo manaraka ny tena dikany. De fampiasa matetika koa raha manao ls zao tsika, raha hoe ho any amin'ny muzika, CD zany a muzika, de ny fanaovana an'iny a soratana fotsiny le le fanombohan'le teny a de tab ny ampiasaina, mampiasa tab de izy no mameno an'le izy. Raha ohatra zany hoe M ny ataontsika tab de miteny izy hoe any am'modèle sa any am'muzika ianao no te hiditra, raha asiako O fotsiny io a de efa modèle zany, ohatr'izay zany. Ilaina be iny tab iny zany mba mampahaingana antsika. De raha te hampiasa an'le commande a efa nampiasaiko teo aloha de flèche haut fotsiny, zao zany flèche haut, flèche bas rehefa hiverina, flèche haut rehefa hiakatra, de afaka mampiasa an'zay commande efa nampiasaina teo aloha. Ankoatran'izay a de ny resaka locate, ohatra hoe hijery aiza no misy fichier anankiray, ohatra hoe DCIM de teneniny anao hoe aty misy an'zany, ohatra hoe aiza no misy password de teneniny hoe atsy no misy an'zay, ilaina be koa iny zany. De ny farany a rehefa hanidy terminal contrôle shift de W, ohatrohatr'izay zany le izy a, contrôle alt T manokatra, contrôle shift plus mangeza de contrôle shift W mamono. Zay zany aloha, fa amin'ny vidéo manaraka hiditra amin'ny commande Linux tena ilaina am'zay tsika, de manasa anao hanaraka foana sy partage raha mbola mahaliana anao le izy.